Androany indray tsika dia hanontany taxi moto hoe rentable ve sa tsy rentable amin'ny fitondrana taxi moto. Dia hanontany anazy tsika androany a, misy namanay zany androany hitanay androany a, dia hanontaniantsika izy androany. Salama tompoko. Manahoana tompoko? Soamaody ny anarako a, dia iza moa ny anaran'i ramose raha tsy madiso? Bambika. Bambika, ie, faly mahafantatra an'i Bambika. Eny tompoko. Dia ianao moa mpitondra taxi moto? Eny tompoko. Ie, dia naika hanontany anao za a, hoe rentable ve sa tsy rentable ny fitondrana moto a, mahavelona ve sa tsy mahavelona ny fitondrana taxi moto? Izany hoe amin'ny ankapobeny tompoko a, dia mahavelona ny fitondrana moto. Ie, mahavelona. Dia hono hoa raha tsy mahadiso, firy taona teo eo izao nitondranao taxi moto? 2 taona. 2 taona? Ie. Dia firy taona moa monsieur raha tsy mahadiso? 40. 40, ie. Dia inona izany mba hafatrao ho an'ny mpitondra taxi moto rehetra rehetra eto Madagasikara? Ny hafatra ho an'ny mpitondra taxi moto izany dia mba ho hajaina tsara ilay asa, mba tena hananan'ilay client confiance antsika eny amin'ny lalana satria izay ny problème matetika amin'ilay misy problème ilay client sy ilay taxi moto a. Dia misy ilay taxi moto tena miasa izany manao an'ilay asa tsara kanefa misy taxi moto indray tsy tena ilay hanao an'ilay asa izy fa hanendaka sy hangalatra fotsiny. Dia mba miteny an'ireny namana ireny izany izay hoe aleo mba tena ho hajaina ilay asa mba ahafahana mivelona tsara sy misitraka amin'ny asa izay atao. Ndry ve mba maniry hanana relation matotra? Za efa manana relation matotra, za tompoko efa manambady, za hitanareo ty, za hitanareo soa mode ty efa manambady. Fa manambady iny hitanareo nandalo tamin'ny vidéo iny izy. Maro ny olona miteny hoe ah soa mode makrel. Mbola tsy nanao makrel soa mode. Mbola tsy nandeha nitsorotsoro tsena tsara lalàna soa mode a. Soa mode a, olona miasa. Et je gagne bien ma vie. Mahavita anahy zavatra asako, mahavita ny besoin-ko rehetra rehetra parce que moi je suis dépensière comme pas possible de za afaka manao économie de zay. Inona le tanjonao amin'ireny vidéo ireny? Ny tanjoko amin'le vidéo a, eh, naika tenanareo a, ty soa mode ty ihany ny page-ko a, à part ça tsisy a. Sao dia ohatra hoe misy olona any an, mandeha mamorona page an, dia mangataka vola sy ny ohatrohatran'izany. Ito ihany ny page-n'i Soamody. Ity ihany ny page-ko. Ndry ve maniry ny hivoaka Mada hipetraka any ivelany. Oui, maniry ny hipetraka any ivelany aho parce que tellement tsy zakan'ny olona eto za. Fa ny volon-driaka ito tsara, inona no mampalava an'io? Merci. Coucou chérie, tsy haiko miteny an'io teny sinoa io. Ary na Volatiana, coucou. Salut. Salut, hiandry an'le olona zany za, hiandry an'le mpanakihana rehetrarehetra zany za io a. Hoe ohatry ny ahoana. Bonjour, oviana miverina aty Tamatave? Je sais pas. Je sais pas, mbola tsy haiko hoe roviana. Valio le fanontaniana teo. Asina Rabarison, inona moa le fanontanianao teo? Tiako be ianao. Merci, moi aussi je vous aime. Jessica Christelle Amanda, coucou ndry. Coucou. Ahoana nahitanao ny vadinao? Nahitako ny vadiko, za nanao hotesse, za taloha nanao hotesse, hotesse amin'ny salon, salon foire ireny, de tamin'izay nahitavako anazy voalohany an, de tiany ny toetrako an, ahoana nahita, coucou vola, c'est quoi vola, coucou ndry. Zany ve mbola tsy hiteraka mihitsy amizao de inona ny antony? Mbola tsy te hiteraka za amizao a satria za mbola financièrement za mbola tsy stable de zanako tsy tiako miaina anatin'ny tsy fisiana tellement zay mahatonga ana mitady vola dieny zao za de efa tiako za misy trano, misy fiara, misy retraretra, misy orinasa kely mahavita ny zanako. Zakan'ireo akia mahita vatanao io ah. Bah je sais pas. Oui possible. Inona ny tanjonao amin'ilay vidéo? Ny tanjoko amin'ilay vidéo, tanjoko amin'ilay vidéo mahazo follower. Be da be ny tanjona amin'ilay vidéo. Ny tanjoko am'le vidéo aloha voalohany indrindra, le mitarika posy iny tellement ny vola gagneny zany tsy betsaka, nefa izy tena heureux, heureux izy. De mitena anazy hoe mahavelona anazy ny vady aman-jana, mahavelona ny vady aman-janany le posy nahitantsika ty avelany le izy arany hoe kely ny vola raisiny tellement izy miaina tsara. Donc dans la vie zany, tsy voatery hoe olona manan-karena ihany miadana, fa ianao na mahantra arany na tsy hoe mahantra moa zany, fa ianao na tsy manana ny ampy ary de miaina ohatry ny olona rehetrarehetra. Fa ndry zany maniry ka hiasa amy diata. Firy taona ny vadinao? Tsy idiranareo ngamby iny. Le antitra be iny ve ny vadinao? Nareo reto ohatry ny tsy ho antitra mandrakizay ohatry ny hoe ho tanora mandrakizay. Oui, iny ny vadiko iny. Eh, Cyril, il est monsieur rentable cycloposy iny. Il habite à Tamatave. Efa manambady ve ianao? Oui, efa manambady. Ianao ohatra mipetraka taty Tanjombato taloha hoe? Oui, mipetraka tany taloha. Tu peux te lever, s'il te plaît? Je veux voir comment t'es habillé, si ça te gêne pas. Non, je peux pas. Je suis trop fatiguée là. En fait, j'ai sorti hier, hein, tellement j'ai la gueule de bois. Ça va. Copier-coller kiki, eve ianao mantina be ohatr'izao, ohatran'izao ihany. Comment ça? Fa za moa manino? En fait, l'habit ne fait pas le moine. Tsy voatery hoe fitafin'olona ohatry ny ahoana de ohatry ny ahoana ny toetrany. Tsy afaka maritana olona anankiray ny style vestimentaire. Coucou Kindria, vavan'olona tsy maintsy misy foana. Bien sûr, hein. Et moi je m'en fous des critiques, hein, et des vavan'olona. Manino driny manao mime? Parce que je vais gagner de l'argent. Tellement ça gagne beaucoup. Mba tsy vidin'ilay vidéo. Bah, va voir sur mime, hein. Oui, manao za. Et c'est quoi le problème? Ohatriny ianao io tsy amidy tompoko. Effectivement, oui. Ny fahitako anao mila intention fa tsy hoe makorela akory. Les gasy vao mahita olona miakanjo sexy de hoe makorela. Oui, c'est comme ça, on vit à Madagascar, donc ny style vestimentaire anao afaka maritana anao, mais misy fiteny vazaha hoe "l'habit ne fait pas le moine". Dikan'izany, tsy afaka hitsarana olona anankiray ny fomba fiakanjony, tsy afaka maritana anazy. Inona ny sport tena ataonao amin'ny bika mipetraka tsara io? En fait, za manao sport quatre fois par semaine. De za mihinahana zay tiako za rehefa weekend, fa rehefa andavanandro za de efa misy coach manome ny sakafo hoaniko. Ohatra hoe amaraina zao za mihina flocon d'avoine, de mihinana blanc d'œuf ohatr'izany. Za tena miresaka vatako parce que j'aime pas za misy kibo. Za olona mora maventy kely, de vao mihinana kely za ohatry le za nandeha tany Tamatave iny zao tombo 2 kilos sahady satria tena mi-se laisser faire zany, de vetivety kely de mitombo. Zavatra tena tiako indrindra ty amin'ny vatako de ny formako zany hoe za zany tsy tiako mihitsy ny misy kibo, j'aime pas, tena mamenatra be anazy za misy kibo, tellement za tena mikarakara vatana. Coucou Faniry, tiako be ny toetsaindrina de be aza mipanakiana, courage fondry. Merci. Za reto tena tsy manam-potoana zany de anaratsiana olona zany a fiainako nena hoe comment je vais avoir beaucoup d'argent zay nenany anaty saiko hoe inona ny zavatra ataoko mba azahoako vola be, de za mba miaina tsara, de je suis indépendante, de ny zavatra tsy haiko, moi j'essaie de m'en sortir et il y a plein de gens qui manahirana andreo le izy, or que misy olona mpangalatra atao anaty Facebook ato, misy olona miarinaky olona nefa tsy mampanina an'zareo. Mety sokafana madanga le mino? Oui, mety le izy. Bah, je suis mada. On va pas parler de ça en direct là, hein, fa iresaka momba ny Faniry. Donc présentation madinidinika aloha zany ho an'izay tsy mahafantatra ana, Faniry ny anarako de ty soa mode ty ihany pageko à part ça, fuck daholo. Tandremo angatahan'olona vola fa za tsy manana page afa-tsy ty ihany ny page-ko a, de le Fanirisoa iny ihany ny compte-ko. Zay ihany fa za tsy manana page ankoatran'izay. Ataovy milay ny fiainana de fa que ho an'ny mpanaratsy. Oui, c'est ça. Bah, maro be ny olona miteny hoe ahoana ny ataonao hi-supportenao an'ireny commentaire reny. En fait, moi, je regarde pas les critères négatifs. Quand c'est négatif, de je regarde pas. Fa le positif iny ihany ny anahy no jerevako. De zay. De je vis ma best life dans le short. On vit à Madagascar et sache que chacun a son avis et sa façon de voir les choses. Tu peux oublier ce que tu veux dans ton page, mais sache que faut supporter les commentaires malheureusement, car on peut pas empêcher les gens de parler. En tout cas, bon courage à toi. Merci, merci Jessica Christelle Amanda. Merci beaucoup. Oui, za courage foana tellement ninina ataonao de tsy maintsy misy olona mikritika foana. Même na mivavaka ianao na manao inona de tsy maintsy misy foana olona mikritika. Na manao jupe lava be anao de misy olona mikritika koa niny reny olona manao jupe lava be reny hoe jupe lava be nefa tsy hoe manao jupe lava be nefa ny fitondran-tena tsy mendrika, ohatran'izay. Na ohatry ny ahoana zany ataonao, na ohatry ny ahoana ataonao a, de tsy maintsy misy olona mikritika foana ianao amin'ny fiainanao. Coucou, tiako be le mode de vie anao, merci. Salut ndry, toko manao ina aty aminay Majunga amin'ireo vabianay reto fa tena mitsirihitra anao mafy mihitsy. Ny tena marina mahavelona le izy fa tsisy cause. Afaka hitsarana toetran'olona ny style vestimentaire satria ça reflète l'âme. Non, c'est ny senti ohatran'ny hoe ny adala kia. Non, fa za tsy adala. Non, tsy afaka hitsarana olona mihitsy ny any. Tellement avant za tena j'étais maigre. J'ai travaillé beaucoup, hein. Nahazo ny forme ko iny any de j'aime bien montrer mon corps, c'est ça en fait. Marina zeny aisaninao koa madio aza jerena ny an'olo. Oui, c'est ça. Za tsy mijery fiainan'olo za fa ny anahy foana ny atao. Tellement j'aime bien ma vie reto. Tena j'adore ma vie. J'adore, je suis entourée des bonnes personnes. Za taloha tena be namana be fa maintenant za tsy de maintenant za tsy de misy namana tsony satria za tsy tia olona bon devant nefa derrière toi izy mahavita zavatra be da be, parce que moi, tellement za rehefa manana namana de tena tiako amin'ny foko manontolo. Za mieritreritra hoe ny zavatra teneniny marina daholo, de za nefa tsy te ho trahisena, je sais pas, de zay de za amizay lasa tsisy namana. Za tsy tsara velatsihy, tsy andainga. Za tsy tiako pozinao short kely mampiseho ravim-body alaina vidéo. Et si tu aimes pas, de tu zappes Resimika, tu zappes. Tsy voatery mijery an'iny ianao de ny zanakanao anarinao hoe e ianao tsy mahazo manao ohatran'io iny vazaha sendra nandalo iny fa fivadindry. Oui, c'est mon mari. Tant mieux si tu aimes ta vie, car c'est le plus important. Oui, tellement je craque la vie à plein dents. Fa nany Lorraine Claude be ngandry am'ilay fomba fitafy mitovitovy. Oui, je suis fan d'elle, c'est mon idole. Mahavela fahitana ny fanireny an-dalana milaindry. Za tsy hitanareo eny an-dalana andeha tongotra zany mihitsy. Nancy Morier, coucou ndry, coucou. Dia ahoana ny fahitan'ny pub CEGR ny momba fitafindry iny? Misy mahatsara an'ilay teny hoe. Vivre caché, vivre heureux kia. Ah ouais, pour vous hein, mais olona rehetra samy manana ny fiainany, samy manana mode de vie, samy manana ny mampaheureuse anazy. Misy ny sasany mahita malheur any hafa mampaheureuse anazy, de misy ny sasany a mampaheureuse anazy tsy mijery ny hafa. C'est pas pareil en fait. Le malgache nefa ny hitako hoe ohatran'izany tsika gasy, hoe tiantsika mitovitovy eny foana fa tsy tiatsika vao misy anankiray amboninotsika. En fait, c'est comme ça hein. De tsika rehefa misy olona na coucou, marina ve? Non, tsy miaraka izay, namako izy. Ianao zany tsisy olom-paty sarotiny ve? Hitanareo eh, ça c'est ma famille hein, iny tsy idiranareo, resaka famille quoi, tsy idiranareo fa za zao ny eto, za no mi-publie an'iny, donc c'est moi, fa tsisy idiran'ny famille-ko, tsisy idiran'ny famille-ko mihitsy. Mangetora kely hoe mila mangetra koa. Bonsoir, Ferjota tia Tamatave tamin'iny mba une semaine. Reste comme tu es. Oui, je reste comme je suis. Ohatrany hoe hamaky teny zany dry. Fa ahoana? Manitikitika raha ohatra ka invité ny olona manan-kaja ireny ve ianao, ohatra hoe ny couple président, dia mbola anaovanao eh. Bah, je suis pas folle. Raha ohatra hoe mandeha any amin'ny restaurant mihaja za, dia manao fitafiana mihaja za. Raha ohatra za andeha any am-piangonana, dia akanjo entina any am-piangonana no eto, fa pute de luxe zany vao mety ve? Grave be le fiainana, simba ny réputation ny ray aman-dreny surtout. Ça, je vous dis, je vous dis, tsisy idiran'ny la famille-ko, c'est moi, za manao an'io, donc avelao ny famille-ko en dehors de tout ça. Misy olona eo amin'ny à gauche, à gauche zay olona eo, tongotro io fa tsy olona zany. Les gens mahita aretinareo, za zao ny eto. Alors, faut pas regarder ce que les gens disent, car les gens vont toujours te parler ou te critiquer. Même mort, il y a toujours des gens critiques. C'est la vie, quoi. Le plus important, c'est que tu te sens bien, tu te sens bien et que tu sois heureuse. Mais par contre aussi, il faut savoir le limite, ma chérie. Ok, merci. Merci pour les commentaires. Lasa nalaza vetivety teo kindry manjakely tsindry ve le malaza? Bah, j'aime pas, mais c'est mon choix. Donc na ino ataonao, tsy maintsy mizaka foana olo. Efa tsy haiko za le hitanao fa mahasambotra anao foana ataova, en plus ny passage foana ambony tany. Oui, c'est ça. Tsy maintsy tafiditra foana ray aman-dreny. Ataovy tsara ankizy aty fa ny olona tsy maintsy miteny. Tsy haiko anao kokoa anao, force à toi amin'ny vavany efa tsy ho afaka ireo, dia mirary soa. Merci zaho ihany. Tapaka ilay lavindry tao, fa zavatra tiako anontaniana andry hoe réaction amin'ny vadindry ilay fomba fiakanjo, dia ilay commentaire be da be reny. Za koa mantsy tena tsy ilay fiakanjo, saingy matahotra vadiko za. En fait, hein, je sais pas comment dire. Amin'ny resaka fitafiako, vadiko tsy miteny satria za afaka manao zay tiako hein. C'est mon corps hein. De izy, il est vraiment gentil, mon mari hein. De izy tena, il est toujours là pour moi hein. De izy tena izy foana manencourage anahy parce que il sait ce que je veux. En fait, mahatonga anahy manao an'ireny. De resaka style vestimentaire, tiany ary le izy. Tiany be za manao sexy. Manaova short tsy mampiseho ravim-body kely. Oui, manahaka za fa tsy manao an'iny intsony. Oui, zay indray zavatra teneniko anareo a. En vidéo manaraka za fa tsy manao short mampiseho ravim-body. Coucou Fanny, tiako be ny tety. Merci. Coucou qui, ma chérie. Tsy marary ve mivonao amle short à terme? Tsy marary. Andrios. Ah, tsy haiko mihitsy reto mamaky ny anareo. Tiako be akindry, merci. Vaza, sarika vaza zany vadinao? Oui, vaza vadiko. Izaky nijerendry ambony io foana. Mijery télé ah. Lany mega nay mijery en direct anao e. Mba aza mijery raha lany ary. Tsy azoko efa manina mbola mijery nefa efa lany le izy. Sa mila andefasana crédit? Stéphane Job, coucou ndry, afaka. Tsy afaka re am. Mba ataovy makeo akaikindry eo le olo eo akaikindry ke. Ataonareo inona olo eo akaikiko? Za zao ny eto. Za zao ny eto, rankizy. Ndry ve mbola tsy te hiteraka? Pour le moment, non. Mbola tsy te hiteraka za. Coucou Mel, ça va? Fa ataonareo inona ny olona eto akaikiko e? Za zao ny eto, tsy azoko mihitsy. Désolé. Coucou ndry, tiako be, courage kia, merci. Ary ahoana le montage vidéo manao bisous reny? C'est ça aussi ce que je comprends pas avec les Malgaches là. Olona manao ohatr'ireny reny zao no tokony enjehan'ny lalàna fa tsy za mihitsy. Olona manao an'iny vidéo mifanoroka iny satria hitan'ny zazakely rehetrarehetra, tsy mety. Zao ianao tsara fa ilay misy frange. Ah ouais, merci. Firy taona ki? 25. Ina ki mampalava be an'le volo? Tsy tena voloko io fa extension. Tiako be ilay tsy makalagy e. Io zany na hanao jupe mirefarefa amin'ny tany ianao dia mahita. Oui. Ino teneniko anareo hoe à Madagascar, za zao misy tsy mahay akory ohatrina smiga farany eto Madagascar, nefa fiainako hainy zareo tsara. Karama eto Madagascar zany a, salaire minimum 250 000 ariary. Pour 250 000 ariary anao tsy afaka hiaina be ohatrany ahoana. Dia à Madagascar, raha ohatra ianao a miasa amin'ny orinasa, dia tsy afaka hanao économie zany mihitsy raha tsy hoe misy deuxième boulot na quatre boulot anao, zay anao vao afaka manao économie. Dia raha ohatra ianao investir à Madagascar, tellement zavatra ataontsika eto Madagascar mitovitovy daholo, manao salon de coiffure, manao zavatra ohatr'izany. Malagasy tsy mba misy te hamorona zany. Ohatra ny anankiray nandeha nivarotra, nandeha nanao nandeha nivarotra akanjo a, dia manao koa ny etsy ampita mivarotra akanjo a. Dia en fait, le marché, c'est comme une part de pizza en fait, ohatran'iny pizza iny. Plus misy orinasa misokatra eo en plus vola miditra aminao me mihena. Ça va kia evo any. Plus vola miditra aminao mihena. Maro olona ny tena hoe za tsy nianatra. Na ny pourcentage ny TVA raha misy tsy mahay akory. Raha ohatra nareo nanao droit fiscal dia mahay an'izany. Dia ndry ve zany tsy niaraka tamin'ny tanora gasy mihitsy fa za antitra daholo? Mais c'est ma vie hein. Fiainako io ry TSCP Mada. Inona hidiranao amin'izany? Iny aloha zao ny vadiko. À Madagascar zany ianao raha manambady vazaha dia makorelina. Raha manao jupe fohy ianao dia makorelina. Raha mifoka sigara ianao vehivavy dia makorelina. Dia ny tena comble zay vehivavy samy vehivavy ihany no tena mifampicritique. Zay tsy mba mifampiaro zany. Tsy isan'izany solidarité féminine zany zay. Fa zay tena tianay be le mifampicritique en fait. Tiako be le toe-tsaina. Izay mahafaly sy mety amindry no atao fa ny olona miteny foana na inona na inona ataonao eo. Oui. Nomena Ramamonjisoa, bisous Faniry, bisous. Coucou Faniry, nous on t'aime comme tu es, qui est trop belle. Merci. Le vazaha efa akaiky ho faty reny. Nareo reto ohatry mbola tsy ho antitra zany amin'ny fiainana. Ny olona rehetra samy manana ny safidiny. Moi je veux. Nenahy ny zavatra tiako miaraka amin'ny olona vazaha, miaraka amin'ny olona antitra. Iny mety amiko, tiako miaraka amin'ny olona zoko satria za tsy tia ampirafesina, za tsy tia olona tsy manam-bola. Miaingako zany. Mandova be zany ndry ve? E, zany tsy fiainanareo e. Perso, amiko tsy de problème amiko ilay fiakanjo fa petraka les questions, la liberté s'arrête comment celle d'autre. Sy ny atao hoe attendant à la pudeur. Tsisy dikany ve zany lalàna mikasika ireo aminao? Za tsy miboridana. Za tsy miboridana. Tsy mbola nisako miboridana tô, manao akanjo daholo. Ndry hoe tena mipetraka ao Nosy Be sa mandalo fotsiny? Za rehefa andro mafana be ohatr'izao dia mipetraka aty an-tanà, dia rehefa andro mangatsiaka aty an-tanà dia za mipetraka any Nosy Be. C'est ça, satria za tsy mahazaka le andro mafana be. Za tsy tia miaraka amin'ny tanora. Misy ny olona manana relation firy taona dia avy eo rava ihany. Olona antitra izy efa manana expérience, za tiako be olona misintona na miakatra no tiako fa tsy olona misintona na midina. Donc c'est pour ça que je sors avec un vieux. Iny afaka manampy anahy amin'izay zavatra tiako atao rehetrarehetra, za afaka manangana projet miaraka aminazy. Izy tsy andeha hanangana ho anazy intsony fa ho anahy matoa izy miaraka aminahy. C'est ça en fait. Ny vazaha antitra io na vazaha tanora efa iny anjara kosa. Oui, iny no tiako, sady je l'aime bien, hein. Il m'accepte comme je suis. Za tsy mila, za tsy tia gasy mety tsara velatsihy, za raha hanambady gasy dia ny fianakavian'ny vadiko tsara velatsihy aminahy. J'aime pas, je suis fan de toi. Est-ce que tu peux prévenir à la prochaine que tu viens à Tamatave, s'il te plaît? Ok, à la prochaine. Olo maventina efa maty latakay. Mandatsika sindriana pro dia iona. Pour le moment za mbola tsy afaka. Za zao mahita hoe raha ratsy forme ianao dia tsisy resaka eo. Ohatran'izao fa ilay forme andry milay be mihitsy no tena blème ny sasany. Oui. Coucou Fanny, tiako be le fisainandry, gros bisous toi, ma belle. Sois forte, tsika eto madame ety azon-dry lazaina fa choix-ndrio dia mila mafy, tena mafy surtout. Oui, merci daholo amin'ilay olona manohana anahy.